Hafatry voalohany ho anareo distrikan'i Fort Dauphin. Atolotra anareo Fort Dauphin ty hafatry voalohany toy. Mikasika ty fifidianagna toy. Anareo Antanosy manko zaho Tandroy, Tandroy pire zaho io. Tandroy tena Tandroy. Mety gaga anareo hoe ah ahoana fiteny zalahy io karaha fangaro. Mampifangaro ty teny ty raha volagniko io zany. Zaho tsy le be Tandroy toy loatsy fa be avaratsagny anao. Lasa mifangafangaro. Lasa zaho mirehaka eo zany misahiragna koa raho fa zaho tsy hoe olo boaka ay fa olo Tandroy pire raho. Ka tsy le zay loatsy tiako hidiragna fa hirehaka mikasika ty fifidianagna ty tiako. Agnentagnako anareo vahoaky Fort Dauphin, anareo Tanosy iaby, hitsangagna anareo hanohagna ty candidat ty, candidat vaovao, Marc Tatandraza, hagnavotra antika vahoaka, vahoakan'i Fort Dauphin, hagnavotra antika vahoaky Androy, fehezin'i Toliara, district fehezin'i Toliara, hagnavotra antika ty tanjo. Mba tsy hifidifidy ireo olo ireo olo olo malama malama be loha ambony ao intsony tika ho fitapitaha iareo. Ao maromaro ireo manao anao hoe tgv, mapar e, inogna aby e. Ko manaiky ho fidy hifidy ireny intsony tika. Andao hagnotrogno ty anantika ty. Tanosy tandroy manko mpiviziva tika io. Andao tika hanohagna ty ana ty anantika vaovao hilatsaky tika, mariky tantandraza, hagnavotra antika, mitondra raha soa hagnasoavagna antika ty fanjaka mpisorogno io, io fanjaka mpisorogno io, izay ty hagnavotagna antika hajoro eto Madagasikara, hajoro eto eto amin'ny firenena, hagnavotagna antika vahoaka malagasy, hagnavotagna antika vahoakan'i Toliara, district fehezin'i Toliara iaby, havotagna. Koa magnentagna anareo Tanosy iaby, agnontagna anareo vahoaka Fort Dauphin iaby iaby, andao tika hagnotrogno io tianantika toy, hifidy tianantika toy. Na inareo fa olo maventy zay, fa olo maventy olo maventy ao, ndaty maventy ao aby, na na ino asanareo ao, na ino ty asanareo ao, magnentagna anareo, inareo maventy ty magnentagna o vahoaka io hitodiky amy tianantika toy. Tsy ho voatsindritsindry iareo vola avao tika, iareo iareo mpitondratondra fanjakana le mpamono antika io. Iareo avao anie mamono antika io. Iareo mitondra ambony ao mamono antika antika zao, mampahantra antika io. Na lalagna zao lalagna mandeha Fort Dauphin mbô tsy vita mandrakizao. Tsy vita. Raty lalagna io nafa tonga fahavaratsy mijaly aby vahoaka io, mijaly passage io, mijaly chauffeur regny, mijaly tôbily. Raty lalagna. Nafa iareo tonga propavandy, mavandy amin'ny vahoaka avao iareo, amboary ahy ty lalagna toy, aza matahotra nareo vahoaka Fort Dauphin fa amboary ahy ty lalagna toy, nareo vahoaka ny Tolagnaro. Fidio areo raha fa raha fa izaho lany, amboariko ty lalagna toy. Aia, mandrak'androany. Ka magnentagna antika agnaby, anareo vahoaka Fort Dauphin ao, Andao tika hitolika amy ty anantika toy, hifidy ty anantika mariky tatandraza toy. Hitsangagna tika. Nareo zao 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 tsy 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 ho megnatsy nareo mahita izao tanora zao. Tanora raho sahy mitsangagna raho zao. Hitsangagna mitsanga raho zao hoe magnentagna antika hoe andao tika hifidy ty raha ty. Satria fa hitako le tsindry hazo lena mahazo antika, fagnilikilihagna mahazo antika, fahoriagna mahazo antika. Koa magnentagna antika agnaby mba hifily ty marika tatandraza toy tika, hanohagna ty marika tatandraza toy tika, hiaro azy antika agnaby, harovantika mafy, mitsangagna tika. Raha fa tika mitsangagna, tsy maintsy magnaraka aby ny vahoaka ankoatr'izay. Tika vahoaka Toliara, tokony ho voaloha'e manohagna azy. Ka magnentagna anareo vahoaka Fort Dauphin, anareo Tanosy iaby mba hifidy ty mariky tatandraza toy, hifidy ty fanjakam-pisorogna toy, io ty fanantenagne fara'e hagnavotagna antika agnaby. Zay ty hafatry ho anareo vahoaky Fort Dauphin zany, de misaotra azo nagnaraka azy hatramin'ny voalohany hatramin'ny fara'e. Misaotra tompoko.